Voalohany teny nisaoragna antsika nahavy eto zao ty nagnano fomba, fombanay lehilahy baka izy ty fa nareo magnangy nagnatrika eto fa amin'ny jiolahintsika aby reto angatahigna anitsinitsy anaranara amin'ny razagna sy ny Zagnahary angamba voalohany fisaoragna zegny ireo tompon'andraikitra ato amin'ny hopitaly Zay faly nandray tsika, ty moa zegny tampanjakana fa asantsika vahoaka zegny fanompoantsika ary isaorana be reo aminazy io fa tsy voavalintsika angamba ny tsara vitandreo amintsika io, indrindra fa ty resaka fahasoavana ty zavatra saropady sarobidy satria resaka fahasalamagna izy ty. Ka ny tegna tsaratsara aminazy zegny magnantogno ny tobim-pahasalamagna karaha ty ary mbola ahitagna ny namantsika jiaby agny igny mba hagnantogno tobim-pahasalamagna rehefa magnano zavatra karaha ty fa ity zavatra saropady indrindra amin'ny fahasalamagna ty ka magnentagna antsika jiaby e, izy ty fombantsika fomba gasy tsy mahamegnatra ary tsy tsy ialantsika amin'ny maha lehilahy zahay maha lehilahy zanakatsika. Ataontsika tsaka isan-davany ary tanterahintsika ka mameno ny fisaorana aminareo tompon'andraikitra tamin'ny hopitaly izay faly nandray ary nagnano adidy izay adidy masina amin'ny vahoaka amin'ny tanindrazana ka mankasitraka antsika jiaby e. Ho tody meva ny raha ataontsika eto, ho salama ny zanakatsika hanintsy anaranara ary ho jolahy. Ya, izy ity moa nataonareo marikitry fety ity manjary tsy ho azo fety za zalahy aby reto fa izy eto zegny, izy ity raha fomba ke tsy maintsy ataontsika ary fotoagna nanaovagna izy io ty. Ho tanteraka soamantsara isika, mankasitraka amintsika jiaby navy nitondra ny zanakatsika eto. Ya, misy maro ny hetsiky ataonay mpiasan'ny fahasalamana ato amin'ny hopitaly be Nosy Be satria izy ity zegny programme-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Anjaranay amin'ny hopitaly be Nosy Be zegny ny any fagnano famosirana faobe. Natao moa izy ity noho ny fitsinjovana ny fahasahiranan'ny vahoaka. Iarahantsika mahalala ma zao mamofotry zaza raiky, misy magnano 100 mille ariary, misy magnano mihoatra an'izay, misy magnano latsaka an'izay, dia nataony hopitaly be zegny eto Nosy Be ty famosirana ty maimaimpoana, bôjo fitsinjovana ny fahasahiranan'ny vahoaka, zany hoe zany ny hopitaly magnatony vahoaka, miara-miasa amin'ny vahoaka. Zay zany no antony nanaovanay ity hetsiky niany ity ato amin'ny hopitaly be Nosy.